Tianay ni-gérer kely, zay no tena marina. Fa iny zany zavatra ezahana arenina manaraka satria zany fiainana zany fianarana foana, miezaka manatsara ny zavatra. Amin'ny ankapobeny, nanahoana ny lalao? Laninay tsara moa zareo fa raha toa ka azonay resinay azonay inona moa izy teo resena tamin'ny fotoana voalohany izy ireo fa tamin'ny prolongation iny somary nanahy kely ihany satria zareo zany somary mafimafy kely, manana tombona amina tanjaka zany zareo e, zay zany tena marina, ary ny alavana koa zany zareo mbola somary ambonimbony kely. Fiatrehana amin'ny Mali. Mali aloha vonona zay, tsy maintsy vonona hatrany satria zay no naleha aty, tsy andeha hitsangatsangana akory fa andeha nidrombaka médaille haka vokatra tsara hatrany hatrany. Eo indrindra tsika hoe match efa vitatsika iny à 5 secondes de la fin, mila collectivité kely mba efa nanome consigne moa hoe main à main, main à main moa fandanina lera amin'ny basket, de ohatran'ny netinety kely zany le vieux a mba te hamarana azy amina tir à 3 points izy, de tantely le tir à 3 points tsy maty, de zay zany nahatonga ny hoe lasa avy zareo indray zany lasa négaliser le score. Nahoana ny manasa-dalana amin'ny Mali? Ye, nahita Mali tsara teo naloha tamin'ny Maroc, fa Maroc aza nge nanohatra azy mafy teo e, nefa Maroc matitsika 21-10, dikan'izay a mamerina tsara ny forme tsika, mbola repos rapitso a, antenaiko fa ho resitsika ireny Mali ireny, ho amboarina daholo zay tsy nety teo, nisy ny rebond teo tsy vitatry fiary, nisy ny circulation de balle teo tsy de mbola ampy, nisy ny ratage-na panier facile, fa na zany na tsy zany a par rapport aux autres tsika, par rapport amin'ny équipe hafa manao tsika, manao tsika, de antenaiko fa hitohy zany fanaovantsika an'io victoire io zany, azahoantsika an'io.